Raha tena lehilahy kristianina marina dia tsy manandratena hoy Marka raha miarin-jatovo. Mazava ny voalazan'ny soratra masina momba izany, izay manandratena no ahitra. Lehilahy manana toetra tahaka ny paraposôly no ilay fiangonana tsy kristianina fa tsy lalam-panandratena sy mieveo ka mahasanytena somandeha tamin'nytenanatena zaka amin'izay le diko tsy mbola tsy nalasa za resaky miakatalika safona maresy ampahany tamin'ny toriteny izay nataony nandritra ny fanamarehana amin'ny fahefapolo taonany antokom-pihira sampana lehilahy kristianina eo anivo ny FJKM Filadelfia andavamamba ny alahady 5 ambin'ny folo marsa 2023 teo izany.